Am-pifaliana ry havana malala no azontsika mihaona toy izao indray hihaino ny tenin'Andriamanitra, handray ny hafatra tsara koa omen'ny Tompo antsika ny amin'ny mofon'aina amin'ity anio ity. Ho aminareo izay voantso an'i Jesoa Kristy, malalan'Andriamanitra sady voantso ny masina, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Zoma, 20 martsa 2026, Ibanjina antsika lohevitra hoe Mitarika amin'ny fandinihan-tena ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Ry Andriamanitra fiderako ô, aza mangina Ianao, fa nisoka-bava ny ratsy fanahy sy ny mpamitaka hamely ahy. Niteny ahy tamin'ny lela mandainga izy. Teny fankahalana no nanodidinany ahy, ary niahy tamiko tsy ahoa-tsy ahoana izy. Ny fitiavako dia valian'ny fandrafiana, fa izao kosa dia mivavaka. Ny soa nataoko no valian'ny ratsy, ary ny fitiavako no valian'ny fankahalana. Any an'ireo olona ratsy fanahy hanapaka azy, ary aoka hisy mpanohitra hitsangana eo ankavanany. Amen. Aza matahotra, aza matahotra, ry tany, ry tany fambolena. Miravoravoa sy mifalia. Fa manao zava-dehibe Jehovah. Ary ianareo ry zanak'i Ziona, miravoravoa sy mifalia. Mifalia amin'i Jehovah. Mifalia, mifalia amin'i Jehovah. Andriamanitra re. Aza matahotra, aza matahotra, ry tany, ry tany fambolena, miravoravoa sy mifalia. Fa manao zava-dehibe Jehovah. Ary ianareo ry zanak'i Ziona, miravoravoa sy mifalia. Mifalia amin'i Jehovah. Mifalia, mifalia amin'i Jehovah. Andriamanitra re. Miravo, miravoravo sy mifaly. Fanome, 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 fa hanome anareo, hanome anareo ny lohaoran'ny tsiky handatsaka ranonorana mivatavata ho anareo. Eny, ny lohaorana sy ny faraorana dia ho feno, ho feno vary, dia ho feno vary ny vary. Andeha hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray o, misaotra Anao izay fa noho ny fitiavanao, noho ny famindram-po no natozao anay, afaka mandeha ny hafatry ny Teninao. Koa midera sy mankalaza, mamehy voninahitra ny Anaranao Masina izay fa Andriamanitra Tsitoha Ianao. Tompo o, mamindrà fo aminay, ary mamelà ny fahadisoanay, sosao ny otanay. Dia hiasa aminay ny Fananao Masina amin'ny fandrenesana ny Teninao ho fiainanay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny bokin'ny Apokalypsy. Apokalypsy toko faha-21, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahavalo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary nahita lanitra vaovao sy tany vaovao aho, ka efa lasa ny lanitra voalohany sy ny tany voalohany, ary ny ranomasina dia tsy misy intsony. Ary nahita aho fa indro, ny tanàna masina, dia Jerosalema vaovao, Nidina avy tany an-danitra tamin'Andriamanitra, voaomana tahaka ny ampakarina efa mihaingo hihaona amin'ny vadiny. Ary nandre feo mahery avy teo amin'ny seza fiandrianana nanao hoe, Indro, ny tabernakelin'Andriamanitra dia eo amin'ny olona, ary Izy hitoetra ao aminy, ary ireo ho olony, ary Andriamanitra nitoetra eo aminy dia ho Andriamaniny. Ary ho fafan'ny ranomaso rehetra amin'ny masony, ary tsy misy fahafatesana intsony, sady tsy hisy alahelo, na fitarainana, na fanaintainana, f'efa lasa ny zavatra taloha. Ary hoy ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana, Indro, havaoziko ny zavatra rehetra. Ary hoy koa izy, Soraty, fa matoky sy marina ireo teny ireo. Ary hoy koa izy tamiko, Tanteraka ireo. Izao no Alfa sy Omega, ny fiandohana sy fiafarana. Izaho mi mamem-poana amin'ny loharano ranon'aina ho amin'izay mangetaheta, izay maresy ny handova izany zavatra izany. Ary ho an'Andriamaniny aho, ary izy ho zanako. Fa ny osa, sy ny tsy mino, sy ny vetaveta, sy ny mpamono olona, sy ny mpijangajanga, sy ny mpanao ody ratsy, sy ny mpanompo sampy, ary ny mpandainga rehetra, dia hanana ny anjarany ao anatin'ny farihy mirehitra afo solifara. Izany ny fahafatesana faharoa. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy anao. Mofonaina novakiana tamintsika ka henontsika teo, ny Apokalypsy toko faha-21 andininy voalohany ka hatramin'ny fahavalo. Boky nosoratan'i Jaona Apostoly izany amin'ny fahitana izay nasehon'ny Tompo aminy, ny amin'i Jerosalema vaovao. Mitarika amin'ny fandinihan-tena ny Tompontsika ry havana. Efa lasa ny lanitra voalohany sy ny tany voalohany. Mitaona antsika mpamaky ny mpanoratra mba hanadino ny zavatra taloha, dia ny tany tranainy sy ny lanitra. Ambara eto koa fa tsy hisy intsony ny ranomasina. Hokosehina avokoa ny dian'ota rehetra ka tokony tsy ho tsarovana intsony. Ny hoe efa lasa dia milaza amintsika hoe efa dila ny fotoana ankehitriny, fotoana fandinihan-tena izao. Aoka handao ny lasa izay tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra isika ka hitafy fahavononana sy ezaka hanadino ny lasa. Raha manaiky ny fitarihan'ny Fanahy Masina isika dia ho marina anatrehan'Andriamanitra ny fandinihan-tena tanterahantsika. Mahaiza manadino ny lasa fa efa lasa ny zavatra taloha. Mitarika ny fandinihan'ny teny Tompo ny amin'i Jerosalema vaovao. Izany koa ry havana. Hitan'i Jaona midina avy tany an-danitra ny Jerosalema vaovao izay ambaran'ny mpanao salamo toerana onenan'Andriamanitra. Tanànan'Andriamanitra izay nandraisan'ny rehetra izay mitoetra amin'ny fahatokiana azy. Nanana ny lazany sy ny anjara toerany Jerosalema, indrindra ho an'ny fiangonana kristianina, satria tao niteraka ny fivavahana kristianina. Tao Jesoa Kristy no nohomboana tamin'ny hazo fijaliana ary nitsangana tamin'ny maty. Ary mbola tao koa ny nisandratany ho any an-danitra ka nandatsahan'ny Fanahy Masina tamin'ny mpianany ny andron'ny Pentekosta. Ary avy eo no niely ny filazantsaran'i Jesoa Kristy. Ry havana, andeha ahorina ao am-pontsika ny fanantenana ny amin'i Jerosalema vaovao, izay ho vantanin'ny mpino rahatrizay raha miala ety amin'izao tontolo izao hita maso izao. Raiso anao izany, saino izany, dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Ndeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay mitarika ny olona handini-tena, satria efa lasa ny lanitra voalohany sy ny tany voalohany, ary ny amin'i Jerosalema vaovao koa. Jesoa, vangio ny isam-baravarana e, mba hitoeranao, ka hamonjenao ny tsirairay ny asan'ny Fananao Masina, handraisana Anao ho Tompo sy Mpamonjy, hanapaka ny tokantranony. Mivavaka izahay mba hanasitranao ny marary rehetra mila ny vavakay. Ampirezinareo mpitsabo koa. Jesoa, atanjao ireo azo paorina. Toandro imareo sokiolona ireo sahirana. O Jeso arovy izahay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Mitahia anay amin'ny fihazakazanay fa ampy mizara ho anay ny fahasoavanao. Tompo ô, tahio sy arovy ny firenenay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no vavahanay, miaraka amin'ilay vavaka nampianarinao anay manao hoe. Rainay ô izay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharanon'ny fanantenana anie hamehy fifaliana sy fiadanana tanteraka ho anareo noho ny finoanareo, mba hampitomboana be dia be ao aminareo ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.